Famisa telo mbifolo sy telonjato ireo antoatra taratasy mpifidianana voalaza ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana tamin'ity androany ity na dia nisy ihany koa ary ny fedenizotra hatrany ny asan'izy ireo fanadidiana vola ravoa efa amperinasa tanteraka ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ka mampiditra ao anaty solosaina sy mandalina ary manara-maso araka ny fotoana araisana azy ireo vokatra sy antoatra taratasy mpifidianana loha olona izay nataony 25 desambra 2023 lasa teo io ny fanambarana navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana androany 4 janoary 2023 nomariana teo anivon'ny HCC ihany koa fa hatramin'ny andro ny alatsinany 4 janoary 2023 dia mbola nivokatra sy ny antota taratasy amin'ireo biro mpifidianana 13700 atao anatin'ny faritra efatra atao anatin'ny faritanin'Antananarivo ihany no mbola voarain'ny HCC antota taratasy avy amin'ny faritanin'Antananarivo izay tonga tao amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana raiky amin'ny 13 desambra 2023 lasa teo mariana fa misy ny lamina manokana napetraky ny HCC amin'ny fandraisana ny antota taratasy mpifidianana misy hatrany eto ny mpiandry raharaha mandray ny antota taratasy mpifidianana avy amin'ny faritany na dia tao anatin'ny fetin'ny farany taona aza dia niasa 4 amin'ny 20 olona amin'ny 4 amin'ny 20 ny teto amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana.